besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fitana ny fampalalamba voalohany eto amin'ny radio antsiva no arosona tompoko lasy tompoko vavy homenana vetrany ireo alohateny. Dimy tapitrisa dolara ny vola nokasaina ampiasaina tamin'ity fikasana amony filoham-pirenena Andrajoelina ity raha nambarany ny mpanolotsaina manokany ny filoha atao amin'ny RFI omaly. Misy ny kompanie petroliera vahiny ihany koa mamatsy vola ity fikasana amony ny filoham-pirenena ity raha ny fanambarana nataony ity mpanolotsaina manokany ny filoham-pirenena ity. Fa vola mitentina sivinjato tapitrisa ariary kosa no tratra tao amin'ny tranony Paul Rafanoarana niaraka tamin'ny basy mahery vaika nandritra ny fanadidiana nataony mpitandron'ny filaminana fisavana nataony mpitandron'ny filaminana tao an-tranony. Nanao fanambarana kosa ny asiavikana Antananarivo ny monseigneur Maria Saina Zanak'olona fa misy ny lalàna amin'ny feny fiangonana katolika manoloana ny feo mandeha fa mpanolotsaina manokany ny asiavikana iray tamin'ireo voasambotra ireo. Manameloka ity fikasana mony ny filohan'ny Rajoelina ity ihany koa mony bromahatry ny antenimiera rotonta ary mitaka ny fanohizana ny fitakiana ireo nosy malagasy. Zoma fahatelo amby roapolo ny volana Jolay taona raika amby roapolo sy roa arivo manatitra ny arahaba tompoko lasy tompoko vavy ary manasantsika ampanajana anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ny namana Tojo Randriarimalala no mikirakira ny lafiny teknika, Michel Ralbert Ajatina Randriamisaina kosa no anolotra ny fampalalam-baovao. Ny toy omaly zany namana Michel Ralbert ny vaovao mahakasika ity fikasana amondro ny filoham-pirenena Andrajoelina ity. Fantatra fa vola maromaro no nokasaina ho ampiasaina amin'izany. Ao anatin'izay indrindra Ajatina Randriamisaina, dia betsaka moa ny resaka nandeha ny hoe kilalao vazovazy sary mihetsika ity nitranga teto Madagasikara ity, saingy tokony hamailo antsika hatrany zany. Andriamatoa Radanoara Julien moa dia efa nametraka ny aiahany tany am-boalohany fa efa nampozina izao tranga izao tsika teto amin'ny radio antsiva tamin'ny fandalinana sy ny famakafakana netintsika teto, dia efa nametraka hatrany ny misiny ny dia tanana mena miosondra izay tsy hita maso izay mandatsadra aty Afrika ho an'ireo tsy manaraka ny sitrapony ny tandrefana, indrindra moa fa manohitohina ny tombontsoa an'ireto tandrefana ireto. Dia nitranga tokoa ny tokoa teto Madagasikara tamin'ny taona 1970 sy 1970 sy arivo rehefa nilaza moa ny mpanolotsaina ny kolonel Risara Ratsimandrava dia tsy nino mihitsy ny tenany fa dia izy fahasahiana malagasy amono azy, kanefa nisy vahiny ihany koa tao anatiny itony raharaha itony tamin'ny fotoanandro izay namonoana ny filoham-panjakana ny kolonel Risara Ratsimandrava. Fa efa nitranga ihany koa ny fikasana amono matetika ny filohan'ny tetezamita tetsy amin'ny mare masay, ary efa nisy moa no nisamborona tamin'izany ary nisy ny tafapiritsaka any ivelany, ary ny resaka matetika any amin'ny tambajotra serasera amina fitenenana mamofady sy ny opa atao amin'ny mpitondra malagasy no ataon'izany lehilahy izany. Fa ankoatran'izay ihany koa Ajatina Randriamisaina, dia misy takalony be tokoa ity resaka fikasana famonoana ny filoham-pirenena malagasy ity, dia mitetina hatrany amin'ny hoe dimy tapitrisa dolara zany hoe volabe tsy tanono tokoa zany nampiasaina izany zany hoentina amin'ny fanonganana ny fanjakana sy famonoana olona mihitsy no hiafarany ny raharaha sy ny dizadisa ara-politika mitranga eto Madagasikara. Nisy nametraka an'izany fa sarimihetsika vaovao ary sinema nataonina fotsiny zany zavatra an'izany fa tsy tena misy akory. Kinanjo moa rehefa nandeha ny tokotokoa dia nivoaka daholo ny marina rehetra mikasika ny tiraraha ity, ary voalaza fa misy kompanie tsolika mihitsy aza eto Madagasikara izay mamatsy vola ho an'izany tetika maizina amonoana filoham-pirenena izany. Isika teto amin'ny radio antsiva moa dia mametraka foana fa na Andrajoelina io na Marc Ravalomanana io na ny Andriamatoa Era Jaunarimampianina io na iza mpitondra ny firenena rehefa lany ara-pomba demokratia ka napetraka ny vahoaka malagasy na napetraka ny malagasy amin'ny fomba ny mamalagasy azy, dia tsy eketsika velively mihitsy izany hoe endrika famonoana olona, ary isika dia tsy mankasitraka ihany
satria ny mpitondra izay mandripaka ain'olona izany hoe ny fantatsandra dia tsy lalantsaina ny radio antsiva ny fanekenana izany na ho amin'ny antoninina na amin'ny antoninina fa dia lavitsika hatrany izany indrindra moa fa ny tetika mamoetra tahaka an'izao aza tiana randray amin'isaina dia tena eloka bevava ho an'ny tany sy ny firenena ary maro ny malagasy no mamadika ny praitanindrazana aminy tsy mijery ny fiandrianany firenena fa manitsakitsaka izany fiandrianany firenena malagasy izany dia manao ny famadiana ny tanindrazana amina fomba fiteny sy ny fanohanana ireny olona manao ny tetitratsy ireny misy ny tsifaly moa ireto ampahany sasatsasany amin'izay hoe tena any amin'ny tena extreme amin'ny fanoerana fa tsy tanteraka ilay fikasana ary dia namadika an'izany ho lasa hoe kivazovazy na resaka sinema fa tsy tanteraka arak'izay ny eritreretiny fa raha tanteraka tokoa izany dia mino sika fa nisy malagasy nitehaka ihany koa teto amin'n'ity firenena ity izay ao anatin'ireny tetikady maloto ireny ary dia efa noresantsika matetika teto itony kompani tsolika itony ary tsy izy ireo fa tena tandindony ny tandrefana avokoa ireto kompani tsolika ireto ary efa notanisana matetika teto ny mikasika an'izany aza tiana randray amin'isaina dia nitranga ary teny ny raharaha omaly everintsika fa andeha ho lavidavitra kokoa ity raharaha ity raha niresaka natao tao amin'ny France 24 moa dia tahaka ny hoe tena fanambanimbaniana ny malagasy mihitsy natao n'ilay mpanao gazety ny France 24 ny amin'ny hoe nahoana no hitanareo angakaingana be fa anga no heverina tokoa fa mbola tany amin'ny taona 1977 i Madagasikara amin'izao fotoana izao ka dia tsy hahafantatra ny tetikady maloto izay apetraka efa nisy ihany ny renseignement moa tamin'izany saingy tsy nino izany ny mpitondra fanjakana ny kolonel Risara Ratsimandrava izay no nahatonga azy niara-ny famonoana tahaka an'izay satria tsy noeritrerety no laratsainy ny malagasy rairaha aminy mihitsy izany fantatsahandra izany fa amin'izao fotoana izao kosa raha mba angakaingana izay satria voalaza ny Patrick Rajoelina moa fa ny sampampitsikilovana amina firenena lehibe iray no nitondra izany dia ny amerikana izany no nanome ny vaovao makasika nyity ary natonga n'izao fanakanana ny famonoana izao dia iverina fa andeha lavitra ny fanadidiana mikasika ny raharaha fikasana amono ny filoham-pirenena malagasy hoarantsika ary zany ny resaka ny fanaovan'ny mpanolotsaina manoka ny filoham-pirenena andriamatoa Patrick Rajoelina tao amin'ny France 24 omaly izay nanambarany zany fa hatrany amin'ny 5 tapitrisa dolara ny vola kasaina ampiasaina amin'n'ity fikasana amono ny filoham-pirenena any Rajoelina ity ary misy amin'ireo kompani tsolika miasa eto Madagasikara ihany koa no mamatsy vola izany arahantsika takzao. Comment ont-ils été arrêtés notre pays, nos services de renseignement, les services de renseignement malgaches ainsi qu'un certain nombre de services de renseignement amis à travers le monde nous ont alertés depuis à peu près un an de l'agissement d'un certain nombre de personnes, dont les deux personnes qui ont été arrêtées hier matin. Elle a procuré d'y avoir des preuves matérielles, lesquelles? Vous pensez qu'ils sont coupables? Nous avons, moi je n'ai pas à me prononcer naturellement sur la culpabilité des uns et des autres, mais cela étant, par rapport à leur interpellation, il y a eu des aveux qui ont été faits de leur part. D'autre part, des perquisitions ont été menées et elles ont montré un certain nombre de documents, y compris des échanges de mails avec d'éventuels financiers. Et là, je veux parler de compagnies pétrolières agissant à Madagascar qui ont été sollicitées. Et là, nous avons les preuves matérielles avec des documents, des échanges d'emails. En gros, le plan funeste qui a été préparé par ces deux personnes, mais pas seulement ces deux personnes, était évalué à 5 millions de dollars. Et il y a eu, hier matin, pendant les perquisitions, à peu près 250 000 euros qui ont été retrouvés. Le reste des sommes, nous ne savons pas où elles sont. Il y a également un certain nombre d'officiers supérieurs malgaches qui sont actuellement interrogés, qui auraient participé éventuellement à ce plan s'il avait été déclenché, ainsi que... Vous semblez très affirmatif alors qu'on en est qu'au tout début de l'enquête. Je suis très affirmatif parce qu'il y a des choses qui ont été trouvées. Vous me demandiez si nous avions des preuves. Ces choses ont été trouvées. La procureure de la République dit un certain nombre de choses effectivement qui sont des preuves
tangible. Pour l'instant, on n'a pas entendu la défense. Il faut tout de même le signifier. C'est vrai qu'on se demande pourquoi la communication gouvernementale malgache est aussi rapide tout de même. Elle est rapide parce que nous faisons face à un certain nombre de menaces qui menacent le président de la République qui aurait pu éventuellement et malheureusement être assassiné et des menaces contre la République de Madagascar. Afa volamitentana hatrany amin'ny 700 tapitrisa ariary mahery kosa no hita tao amin'ny tranon'ny Paul Rafanoarana iray tamin'ireo noayahiana tamin'ny ity fikasana amony ny filoham-pirenena Andrajoelina ity nandritra ny fisavahana ny tranony. Hita tao an-tranony ihany koa ny basy mahery vaika nomena niaraka tamin'n'ity vola ity rahantsika takizao ny fanadidiana nandritra izay fisavahana ny tranon'ny Paul Rafanoarana izay fanadidiana navoaka ny TVM. Nivadika mpanao manana tsara perte dia hoe hiaraka anao business aminay madama. Eny e, le vola zany taiza dia kany aminazy matery nampanateriny olona iza le olona tsy fantatro fanateriny olona namena maniraka olona mamatsitra an'le vola dia zay dia ty zany zao eo amin'ny atrinina io otrinina moa Tsy tokony mavenina araka izany ity vaovao ity na dia misy aza milaza fa mbola sarimihetsika fotsiny ihany. Io kosa Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana efa nisy teto amin'ny firenena ny famonoana filoham-pirenena ary tato ato dia hita izany tamin'ireo firenena afrikana sasany. Arahantsika takizao ny fanambarana nataon'Andriamatoa Norbert Lala Ratsirahonana mahakasika izay zavatra mampalelo dia misy ny olona sasany ohatra manamaivana ilay vaovao. Misy ny olona sasany mihevitra fa sarimihetsika eo na sinema. Misy ny olona sasany ohatrany hoe manao kivazivazy ny nanaovana zany fanambarana zany, kanefa tinambara fa matoa fitsara ambony ary tokony araiky tamin'ny fanenjehana na ny poursuite judiciaire ny manao ny fanambarana, dia tsy nataotao foana zany fanambarana zany fa ny tombona ary misy atony nanaovana zany fanambarana zany. Tsy azo heverinako hoe sarimihetsika izy satria azadiny, fa efa nisy anie zany famonoana filoham-panjakana zany teto Madagasikara tamin'ny taona 1975 tamin'ny 24 febroary io. Efa nisy ihany koa tamin'ny tetezamita nitetika naka hamonoana ny filohan'ny tetezamita dia Andriamatoa Andrajoelina zany teo Maremasay tamin'ny fotoana avy ka raha mbola mipoitra zany ankehitriny dia tsy azo amaivanina ary tsy aiza atao tsinitsinina fa tsy maintsy maivo, tsy maintsy mitarina, tsy maintsy maka zay fepeverena tokony ho raisina mba tsy hiverena zany tsony arak'izay azo atao.
Araka izany dia manameloka ity fikasana moa ny filoham-pirenena an'i Rajoelina ity ny vondrona IRD ary mitaky ny ampiarana ny sazy enjana amin'ireo tompon'antoka rehetra tamin'izany. Tsy tokony anaiky ny tsindry na viaiza ihany koa ny mpanao fanadihadiana. Nilaza moa ny vondrona IRD fa manohana hatrany ny filoham-pirenena amin'ny fampandrosoana izay ataony. Toy izao ny fanambarana nataony Andriamatoa Pierre Ulder. Ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny an'i Rajoelina. Ny vondronan'ireo antoko sy fikambanana manohana ny filoham-pirenena an'i Rajoelina dia manambara fa manohitra tanteraka sy ankitsirano ny tetidratsiny sasany ampiditra ny firenena malagasy ao anatin'ny korontana sy ny ady an-trano amin'ny alalan'ny fikasana hifofony ain'ny filoham-pirenena an'i Rajoelina mba hisakanana ny fampandrosoana efa irosoan'i Madagasikara ankehitriny. Manameloka amin'ny fomba rehetra ny fitetehan'olombitsy hametraka ny ady lahy politika ho ambony ny tombontsoan'ny malagasy manontolo mba hahafahan'izy ireo manao ampihimamba ny harem-pirenena. Mitsipaka amin'ny herin'ny rehetra ny fanandraman'ny sasany hanatanteraka fomba mamoehitra tsy mifanaraka amin'ny demokrasia sy ny soatoavina malagasy hierovana tombontsoa manokana. Koa ny vovonana isika rehetra miaraka amin'ny an'i Rajoelina na IRD dia maka hery hatrany ny filoham-pirenena an'i Rajoelina eo amin'ny ezaka rehetra ataony anavotana ny vahoaka malagasy vakivolo hiala ao anatin'ny fahantrana sy anarina ny fahatarana tao anatin'ny enimpolo taona teo amin'ny fampandrosoana an'i Madagasikara ary manamafy sy manatitra fa manohana azy tsy misy fepetra eo amin'ny fanatontosany ireo asa goavana ary zay rehetra zay efa mibaribary tsy takona felona amin'ny alalan'ireo fotodrafitrasa mijoalajoala manerana ny nosy manontolo. Miray fotanteraka amin'ny filohan'i Rajoelina sy ny vady aman-janany ary mitondra mbavaka azy ireo hatrany. Manainga hatranyny malagasy rehetra ho maino mba tsy voarebirebin'ireo tsy maty voalavakibo bakiono ny fitiavatena tafahoatra fa mba hijoro sy hiaro ny dingana goavana efa vita ny fitondrana tarihan'ny filohan'i Rajoelina ary mbola tohizana ankehitriny. Mangataka ny tompona andraikitra amin'ny fanadihadiana mba hoentitra amin'ny fiketsahana ny marina ary tsy anaiky ny tsindry na avy aiza na avy aiza. Nanao fanambarana ihany koa ny biromaritry ny antenineran-dolona izay manameloka ity fikasana ratsy amony ny filoham-pirenena an'i Rajoelina ity ary mitaky ny fanoizana ny fitakiana ny nosy malagasy arahantsika takizao. Fanambarana izahay lolon'ny Madagasikara manoloana ny toejava misy ankehitriny dia manao zao fanambarana izao. Voalohany, manameloka tanteraka ny fifofoana ny an'ny filoham-pirenena sy ny tompona andraikitra ambony maromaro tsy azo ekena ny fantatsahana ny ain'olona ninoninona antony. Faharoa, miarahaba sy midera ny fahamailony ny mpitandro ny filaminana sy ny fandraisana andraikitry ny fitsarana nahafahana ny sakana izao tetidratsy mahatsiravina izao. Fahatelo, makahery sy miray fo amin'ny filoham-pirenena an'i Rajoelina sy ny vady aman-janany. Mampirisika azy hatrany anoy ireo asa fampandrosoana lovan-jafy sy manome vahana ny enti-manana eto an-toerana ary hitaky hatrany ny famiarenana ireo nosy malagasy. Faefatra, mitaky ny fametrahana ary fanajana ny fiandrianam-pirenena ny maha-republika amin'ny Madagasikara amin'ny fananany fitsarana sy ireo mpanao fanadihadiana rehetra. Madagasikara mandroso sy matanjaka no tanjona. Masina ny tanindrazana. Tsy hita nandritra ity fanambarana ity moa zany ireo mpikamba ny onivin'ny governementa fa dia ireo teo onivin'ny vovonana IRD no
rehetra noho nanoy izay fanambarana izay tetsy amin'ny arena ivandry tao anatin'izany ireo mpikambana rehetra mpiara-miasa amin'ny filoham-pirenena izany, eo ihany koa ny ireo birao politika, ny sekretera nasionaly ary ireo fikambanana rehetra izay manoana ny filoham-pirenena izany. Fa isany nanao fanambarana ihany koa moa ny promaritry ny antenimiera-pirenena ary maka iretrany ny filoham-pirenena amin'ny finiavany ampandroso ny firenena. Raha ntsika takizao ny fanambarana nataon'ny filohan'ny antenimiera-pirenena Ramatoa Kristina Razanamasoa. Fanambarana manoloana ny tetidratsy izay nikasa amono ny aina filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina, ny birao maharitry ny antenimiera-pirenena, ny solombavam-bahoaka, ny mpiasa rehetra atao amin'ny antenimiera-pirenena dia manameloko amarin-drano ny fikasan-dratsy hifofo ny ainandrono atoa filoham-pirenena izany. Ankasitrahana kosa ireo izay nanome angom-baovao nahafahana nampandamoka izany fikasan-dratsy izany. Midera sy mampahery ny mpitandro ny filaminana noho ny hiaka fitandrona ny ainy ray tanindrazana, indrindra fa ny ainy filoham-pirenena mianakavy. Eto dia mampahery anao sy ny vady aman-janakao hay Andriamatoa filohajaina, tsy hofendrofendronireo mpanoeriny fa hitafihery sy fahasalamana hatrany hamitanao miadidy masina n'Andriamanitra sy ny voaka malagasy aminao, ary dia mbola manome toky fa miaradia amin'ny fiarovana anao ny antenimiera-pirenena. Koa raisina ho fampaherezana anao ny teniny soratra masina zay voambara ao amin'ny Isaia toko fahefatra 50:7 tapany voalohany, ilay manao hoe ny fiadiana rehetra izay voaforona amelezana anao dia tsy hisy ambiny. Fa isan'ny nanao fanambarana ihany koa moa ny arsevikana Antananarivo ny monseigneur Odon Maria Senara zanako nilaza fa misy ny lalàna manokana mifehy ny fiangonana katolika fa tsy tompony andraikitra amin'ny fanahy manokana ny fiangonana. Raha ny vaovao niparitaka mantsy dia mpanolontsaina ny arsevikana iray tamin'ireo voasambotra ireo. Arantsika takizao izay fanambarana izay. Fanambarana ny ekara fa indrindra ny arsidiosezy n'Antananarivo dia mampahafantatra fa manana ny fanahy manokana izay voafehiny izay lalàna manokana ny fiangonana katolika, ary ampiarina araka ny voalazan'ny satan'ny fiangonana katolika sy diosezy n'Antananarivo. Araka izany, raha misy olona te hiteny na hanao zatra amin'ny tsy maintsy manaraka izay voalazan'ireo fisipim-pandaminana ireo. Noho izany dia nandraitra amin'izay olona mety mampiasa ny anarany ka tsy nahazo alalana manokana hanao izany. Natao teto Antananarivo ny 20 July 2020. Monseigneur Odon Maria n'Antananarivo. Mpahiny vaovao iny vadika lafim-baovao hafa isika eo amin'ny sehatry ny tontolo iainana. Nametraka sakana anara-maso an'ireo fiara vaventy mivoaka sy mandalo eo amin'ny faritra rovana Menabe Antomena, izay faritra fana amin'ny faritra Menabe ny ministeran'ny tontolo iainana noho ny fisian'ny fambolena katsaka ao anatin'izany faritra rovana izany dia miasimba ny mpifindramonina izay nisy nanafatra avy any atsimo no manao ny lena katsaka araka ny fanazavan'ny ministra, izay no mahatonga entitra iarovana ny faritra. Ramatoa Bomiavitse Rarinirina, ministra ny lenana, manazava amin'ny fandraisam-peo ny mpinandrianina barjona. Atsasa minila mahery ny faritra rovana io izany no fapotika tanatiny hafa. Nanomboka tamin'ny heritaona izahay ny tana nanomboka ny Febroary 2020 dia nidina ny tsy fotony zavatra rehefa nametraka paikady sy fiasa mihitsiny izany miady amin'ilay zasanto. Tsara zavaina manko ny tena olana goavana mahazany Menabe Antomena fisin'ny fambolena katsaka ao anatin'ny faritra rovana, izay mampiasa ny antsoina hoe hatsaka, izany hoe dorana ilay ala dia fafy ny voanina katsaka dia mioty. Ny zava-misy dia misy karazana seha-piariana mihitsy izy io, ary misy olona izay efa enjehanay hatramin'izany taona 2020 izany ao ambadika. Mamantan'ireo mpifindramonina avy any atsimo izay miasa ao anatin'izany seha-piariana izany. Tsara ihany koa ny manarika fa ireo olona miasa ao anatin'ny seha-piariana katsaka ireo izany dia ireo
izay tanindrazana amintsika avy any atsimo nalay atsintsika hoe mpifindramonina arandrona migrant klimatika. Ny zavatra tena mampalala eo anatin'ilay izy dia mikarama varimbazaka ireo olo ireo, izany hoe tena miasa mafy mamono tena amin'ny fampehana ny ala sy ny fambolena karaka efa zara raha mahaza hanikohanina ao anatin'izany, izany hoe sady misy karazana esclavage moderna ihany koa izany ataon'ireo olona ao anatin'izany seampiariana izany. Ny ministra no mafisina noho izany ny paikady mba hiarovana ny faritra io, misy ny fiaraha-miasa amin'ny mpiara-miombonantoka sy ny mpitandro ny filaminana any an-toerana toy ny fanazavana. Izao zao antsika dia fantatsika fa ny ministeran'ny tontolo ianina dia nametraka parage ekonomika, izany hoe manakana mihitsy izay zao a ireo fiarana camion izay tratra mitondra an'ireny mise en foury aravetrany a, nisy ihany koa ny fanagatrana tsy ampy izay zavatra izay. Eo ihany koa fanentanana ny mponina ary isaorako an'ireo mpiara-miombonantoka ohatran'ny OIM sy fikambanana maro any fotony a andreo namantsika tandroa izany a hiala tsy moramora amin'ilay fanaovana ny katsakana fambolena katsaka ao anatin'ny alafady moa fitenintsika anazy a mba andehany amin'ny resaka jariana ivelan'ny faritra arovana. Mavesatra be ilay izy ary tsorona fa tena miady aminahy minela nyfiteran'ny tontolo ihany anao amin'ny faritra Menabe Antimena. Olona mitondra fitaovam-piadiana mahery vaika ny olona iadivan'ny ekipan'ny ministerana ary mety tadidoana mandratrana izy ireo ohatra n'ilay agent forestier rado mpianala ny ministeran'ny tontolo ihanyana izay saika maty moa tao anatin'izay velapandrika napetrakay. Vaingana ihany koa dia notoran'ny olona ny ezaka fambolekasa nataon'ny ministera ao alambokely, izany hoe ao amin'ny tenany oaiodurana adiny fiantsina na mivantana ny ministeran'ny tontolo ianana ilay atao a satria fantatsika tsara fa entitra ny ministeran'ny tontolo ianana ary mametraka an'ilay campagne tolérance zéro, izany hoe managadra izahay a mametraka ny tanytan-dalàna fanajana ny lalàna ara tontolo ianana. Manarak'izay araka ny voalaza teo tsy azontsika avela itoy izao fampitehan'ny faritra arovana Menabe Antimena izao satria ka harem-pirenena fa indrindraindrindrika miantoka ny ain'ny zanaky Menabe sy ny zanaky ny malagasy io faritra io. Misy ny fifaninanana adisisika sy fifaninanana sarina amin'ny alliance voary gasy momba ny faritra Antimenamena be tanjona ny ampahalala ny tena zava-misy marina ao amin'ny faritra arovana. 50 ireo sary voarary maro ihany koa ireo tanora afaka naneho ny heviny tamin'n'ity adisisika ity. Andriamatoandranto Razaka Manarina, filohan'ny alliance voary gasy, manazava toy izao. Efa raha mijery ny zava-misy raha Madagasikara tsika amin'izao fotoana izao amin'ny fahapotehana misy fihazakazana ny fahapotehana Be Antimena no faritra alarovana tsy hita intsony zany afaka telona efataona, zay zany ny tena mahamaika Be amin'io ary tsy azo adinoana fa isika miara-miasa, zay ny tena zava-dehibe zany satria maro no miteny hoe firaisamonina firenena tera foana ve tsika zany ny tena tanjona dia ny fananana tahevitra amin'ny tompona aloha amin'ny zavatra tenenintsika fa hitady fiamiady tanjona zany satria ity foana isaky mandeha rehefa misy zavatra sy miady dia tonga dia itoizakany ilay izy hoe izay koa ny mahatonga anay zany manao andia haitaky mikasika ny tokony hoe tombona ny entimanana ao amin'ny ministera ny environnement miantony dia satria izay zany miasa ny miterina ihany koa miala soarikasy miaraka amin'ireo informateur isan-karazany dia mahita fa le tsy fahampirinetina ao amin'ny secteur io dia mahatonga ny fahatarana miandray na tsy fahafahana manatanteraka ny asa ara-dalàna dia tokony mieritreritra ihany zany ny fifampanjakana mba hampitombo ny entimanana fa tsy hijanona ilay isan-jaro foana rehefa isaorana moa ny commission parlementaire zany efa nanaiky hiaraka anao an'izay atako izay fa izay eny amin'ny terrain zany maromaro mihitsy zany zay zavatra mitranga zay tsy anle agent forestier tomba satria agent forestier zany eto Madagasikara tombaran'ny hektara no arany dia tsy afaka hamaraka ny retrarehetra izay moa ny fanomezan-tanana kanefa firenena sa tsy manana an'ilay hoe fonction régalienne fanjakana ihany afaka anao an'izay dia izay no mahatonga an'ilay ahitako. Fa ny fanonao maly kosa ny tsy diaparitra nataony vadin'ny filoham-pirenena ramatoa mialra lasany zananylahy tany amin'ny tapany atsimony nosy toerana roa nono tsy dian'izy mianaka harany omaly de tao marosy ondro distrika Nambovombe izay fitokanana ny EPP marosy ary fizarana koba aina ho an'ireo mpianatra tao amin'n'ity EPP ity. Nisany koa ny fizahapahasalamana nataon'ny ekipan'ny OMS ary fizarana fanampiana ho an'ny mponina ary fizarana azavana ihany koa. Anisany ny fizarana fitaovana fitehirizana trondro ho an'ny fikambanana vadina mpanjono atao amin'ny farina nony maro Tanandava distrika Namboasary Atsimo. Arahantsika takizao ny ampahany lahateniny vadin'ny filoham-pirenena ramatoa miala Rajoelina sady filohan'ny fikambanana fitehiry. Tsapako tsy mora ny asan'ny vadinareo
mbola tsy mipotsaka koro ny masoandro dia efa eny ambony lakana manjono tady izay masoa hoan'ny ankonana izy ireo. Ilaina ny fifanampiany mpivady mba hisian'ny tokantrano mirehitra sady izany isika vehivavy no mitaiza, isika mikarakara tokantrano, isika dia afaka ihany koa miditra eo amin'ny sehatry ny asa. Izany zavatra izany dia ataonareo vehivavy fikambanam-behivavy vadin'ny mpandrika eto marolotana an-dava, ka isika izany no mpanohana ny lehilahy amin'ny asa mandraraha izay ataony andavanandro. Koa amiko dia mila toanana ny fikambanana antony ianareo izao. Ianareo dia vehivavy mikatsaka ny avy, ianareo dia vehivavy miezaka ny hotafita amin'ny fiainana. Koa ampitiavana no anolorana ireto fitaovana ahafahana mitahirotro ndreo. Mbola tafiditra ao anatin'ilay tetikasa avotsihy izay fananganana hatrano sekoly tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy izay sy ny fanampiana ihany koa moa ireo fikambanam-behivavy izay nataony ny fikambanana aty izay tamin'ny ombonantoka mpama oity ny UNFPA ny Maristop sary ny tafa sy ny sa arak'izay dian'ny vadin'ny filoham-pirenena Ramatoa Mialy Rajoelina tany amin'ny tapany atsimon'ny nosy nandritra ny telo andro ny sesy izay namananjaka andriana vonisoa. Eo amin'ny resaka fananantany mitakiny tsy fampiarana ny lalàna mifehy tanin'olon-tsotra tsy vita titra ireo fikambanan'ny tatsa amin'ny faritra 20 miroso tsikelikely amin'ny fanesorana ny fahefana nomenan'ny kommune sy ny vahoaka eny fotony amin'ny fitantanana ny fananantany ity lalàna vaovao ity, izany hoe manala tsikelikely ny fahefan'ny bif na ny fahefan'ny birao fotony fananantany. Andriamatoa Andriana Boajalalaina filohan'ny komite pirenena miaro ny famokarana tantanam-pianakaviana avy any amin'ny faritra Iorimbe sy Andriamatoa Raonjafy tony malaza anisy avy any amin'ny faritra Otomatsiatra no mitondra fanazavana toy izao amin'ny fandraisam-peo ny faly ajaniaina. Ka io zany ny anisany arovanaintsy anovanan'io lalàna io satria izahay tantsaha dia tsy manana titra anatany zany, fa io lalàna io no mba afaka miaro anay satria izahay mipetraka eo amin'ny tany a dia anisany valorizena fa tompon'ilay tany araka n'io lalàna io. Nisy fanovana nefa io lalàna io a ankehitriny, ka manao antsoavy izahay any amin'ny fitsarana avy momba ny lalàm-panorenana mba tsy ampiarana n'io lalàna io satria dia izahay no voakasika voalohany amin'io lalàna io. Izahay reto zao ara atao mpitarika ny anivon'ny faritra tsy manana an'izany atao hoe titra anatany zany, tsy mahazaka ny fahalafosany fanaovana titra anatany zany. Vao maika ireo namana izay taritinay a dia tsy ahavita an'izany titra anatany zany. Mangataka ihany koa izahay amin'ny Andriamatoa filoha hamorao ny fomba fahazahoanay tany satria izahay a dia efa mipetraka eny ambanivohitra egny, efa mipetraka amin'io tanina io. Ka raha io lalàna vaovao a izay nakatoa avy ny depute sy ny loholona io a dia matahotra izahay a ny alanay amin'io tanina io. Ary ho very hasina mian-dalana zany a ny tasaha indrindra fa ny gasy a mahakasika nytiana ty lalàna vaovao ty, hagnano sarotra koa ny malagasy indrindra fa ny tasaha ny fahazahoana tany. Raha zare sika ny andinin'ny faharoa ao amin'ny andalana faharoa zay mametra fa 5 taona mialohan'ny voan'ny ty lalàna tya izay no azo raisina fa satatany no sotra. Raha nidikany zany dia tamin'ny enina sy roa arivo zany a zay no fisiany satatany farany anaran'olo sotra sy vita titra. Ao koa ny fampetra fanamatisa milala sapa fa voafafan'io ty lalànako ty koa zany a io fanagnana anio ana fampetra ny fananan'olo sotra ny satatany ity. Ao ny andinin'ny fahenina zay mitaky ny fanamatisa milala mandritra ny 5 taona mialohan'ny andro nampanan-kena ny ty lalàna ty. Izany aminay zany zany dia ela loatsa zay. Maraka izay a lasa natao fitaovana ilay tanàna aminona ny satatany no sotra sy vita titra ny karatany ho an'ity lalàna vaovao ity. Raha zarena ny ao amin'ny 5 20 sy ny 20 dia manodina tanteraka ny fotokevitra amin'ny fiheverana fa tany no sotra ny tany efa nipasainy sy nipetrahany olom-pirenena. Ny fipetrahana amin'ny tany a no mamorana ny karatany fa sy ity farany no mamorana ny zo fitomponany tany.
Noho izany ireo mpanambola no azo vana amin'ny fikarakarana ny taratasy tany manany amin'ny mety isy ny fanesorana azy ireo amin'ny taniny ireto tantsay ireto hoy Ramatoa Zainaba filohan'ny krafa avy any amin'ny faritra Sofia. Voasindry izany zahay vahoaka tantsaha ny antony zahay ambany vohitrinay akagny tsy mahay lalàgna tsy hainay hoe hagnano titratany zany zahay tsy mahay zany fô raha hainay taninay tany dadilahinay fahadadiky dadigny zahay nanjava azy zahay mampiasa azy fô zahay tsy mahay titre zahay tsy mahay lalàgna zahay tsy mahay article zany fô taninay zy tsy amenay hôlogno ka izy managna titre tany avy agny de hangala taninay tany dadilahinay fahadadiky dadigny ke hira halenjare managna titre aiza mahaizanay lalàgna zany aiza mahaizanay hoe titre nandalany zany lalàgna fahazany zany tsy hainay fô taninay nihinay fô izy koa titre zany zahay kany tsy mahay zany leste ary avekeko magnaraka zany amin'ny lalàgna vaovao io amindinin'ny fahenigny amby roapolo voaresaka ka hoe le be ny tanàgna nagnano sonia regny ay ifagna zany le fahifagna regny mandritra ny enim-bolagna kanefany i be ny tanàgna tsy afaka mamoagna zany fô zareo ampitsara zareo fanjakagna ny mahay mamoagna zany fô tsy be ny tanàgna be ny taminagna namegny fahifagna izy namen-dalagna izy fa tsy izy no ampagnano lalàgna ampitsara ny mahay raha magnajany fô tsy ny be ny tanàgna ny raha tiako tsindrigna manokagna aketo tegna tsy kehinay ny zany ino agnarany teo le titre zany zany tsy hainay ambany vohitrany fô ny raha hainay tany dadilahinay fahadadiko dadigny zahay nanjava azy zahay tômpiny moa tsy olo managna titre avy akagny ary zahay ambany vohitra agny tsy mahaloha titre zany tsy mahay karaha raha magnanjany fô ny raha hainay taninay zahay nanjava azy zahay tômpiny eo amin'ny sehatry ny fampiofanana amina mpiasa fampiofanana ny maha olona amin'izao fotoana izao ajatiana randrimisaina dia ny resaka maha olona na lay intsoina hoe capital humain zay zany a no omena vahana ankehitriny tatoato io nyresaka teto amin'ny radio antsiva efa herinandro teo io zay no noresahany teo anivon'ny société civile CCOC ny resaka capital humain na ny arena fototry ny maha olona zay tokony ho hita fanomezana kasina mpiasa any amindreo orinasa izany sy amina asa rehetra na asa-panjakana ny tany amin'ny seranatsambony Tomasina dia fiofanana tahaka izay resaka niarahana tamin'ny tali generaly ny SMMCC orinasa iray amindreo telo misy amin'ny seranatsambony Tomasina nataon'ny tali generaly ny SMMC Andriamatoa Niriko Tsirenge tamin'ny AIVP na ny sampana iraisam-pirenena amin'ny sehatra seranatsambo fanatsarana ny seranatsambo io zany no atao ary fanomezan-danjany ireo mpiasa mba hatsatrarana ny asa izay no tanjona noho izany mila mpiasa manana ny fahaiza-manao mampitombo ny fahaizana azahoana vokatra tsara izay takin'ny asa kehitriny hoy ny fanazavan'ny tale generaly ny SMMC na ny antsoina hoe orinasa misahana ny manutention des marchandises conventionnelles amin'ny kapobeny moa zany dia ireo entana tsy anatina conteneur no sahany noho izany mila fampiofanana mitohy mba hahafahana matratra ireo defi ilain'ny orinasa ankehitriny ny mpiasa noho izany misy ny antsoina hoe port academie centre ao Tomasinao miaraka amin'ny fiaraha-miasa amin'ireo oniversité izay manampy amin'ny fahaiza-manao an'ireo mpiasa amin'ny seranatsambo mpikambana ao anatin'ny AIVP efa tamin'ny taona 1950 ny SMMC ny port academie centre kosa efa elan'nisy tao Tomasina manampy amin'ny fampiofanana an'ireo mpiasan'ny SMMC zany amin'ny resaka maritima na amin'ny tontolo an-dranomasina sy ny momba ny seranatsambo ahafahana miara-miasa sy mifanakalotra kefa ihany koa zany ny fiofanana omena erahana amin'ireo mpiasa amina orinasa hafa samy aminatiny
ny serana tsambo ihany io ny taona 1950 rivo nefa nisy ny fiara miasa teo amin'ny oniversite ny barika dimy Tomasina sy ny SMMC ho fampiofanana ireo mpiasa izay manana ny bac plus 2 ohatra na ireo tale na ireo cadre ambony amin'ny SMMC dia manaraka hatrany ny fitantanana ny manutention portuaire amina resaka fiofanana. Misy ankehitriny ny fiofanana amin'ny alalan'ny digital nanomboka ny febroary 2020 teo arahana amina réseaux sociaux, izany hoe miroso amin'ny fialana tsikelikely ny fampiasana fitaovana na ilay antsoina ankehitriny hoe dématérialisation ny ao amin'ny orinasa io ankehitriny satria izay efa misy aty amin'ny faritra Afrika subsaharienne ary eo koa ny sehatra smart port tsy adonoina ihany koa amin'ny resaka capital humain. Zay zany no tsara ho fantatra amin'ny resaka fampiofanana mpiasa ankehitriny dia miroso amin'ny fanarahapenitra momba izany ny orinasa SMMC amin'ny seranatsambony Tomasina. Izany koa nantsika mamana ny fampalalam-baovao namananjaka andriana finosoa tsy ivana amintsika vetivety ary ireo ny songadina nandritra izany. 5 tapitrisa dolara ny vola fantatra fanampiasaina tamin'ny ity fikasana amon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ity raha ny nambarany mpanolotsaina manokany filoha Andriamatoa Patrick Rajoelina to amin'ny France 24 omaly. Misy ny kompany tsolika vahiny izay miasa eto Madagasikara fantatra ihany koa fa mamatsy vola izany fa vola mitentina 700 tapitrisa ariary kosa nitratra to amin'ny niaraka tamin'ny basy mahery vaika nandritry ny fisavana ny tranony. Manameloka ity fikasana moa ny filohan'ny Rajoelina ity ihany koa moa ireo bromatry ny antiny mera rotota ary mitaketra ny anoizana ny fitakiana ireo anosy malagasy. Ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao tamin'nyity maraina ity hisaona ihany koa ny namana teknisianna tojoro Andriarimalala ny kirakira ny lafiny teknika Michel Ralbert Anjaka Andriana Vonisoa Ajatina Randriamisaina no nanolotra ny fampalalam-baovao. Amin'ny valorany namana mpanao gazety mbola ho avety any hitatra ny akoho andreo gazety izay nivoaka androany. Ajatina Randriamisaina kosa mametraka ny mandra-pitafa vetivety ary tompoko lasy tompoko vavy.